ary nandreny feon'ny tompo aho nanao hoe iza no irahiko ary iza no andeha ho irakay. Maika ny asa fitorianany filazantsara, inona no mahamaika azy? Zavatra ety fotokevitra lehibe efatra no anorenantsika izany mahamaika ny afatra ny fitorianany filazantsara zany. Ny voalohany de zao: olombery daolo ny olona rehetra teraka eto an-tany. Olombery daolo ny olona rehetra teraka eto an-tany. Romanina toko fahatelo andinin'ny fahasivy de manambara fa mpanota avokoa ny olona rehetra. Ny salamo faraky amy 50 ny andinin'ny fahadimy de hoy ny hoy Davida hoe indro tamin'ny eloka ny terahanahy ary tamin'ny fahotana no torotoroninahy ny reniko. Ary satria mpanota avokoa ny olona rehetra de fahafatesana mandrakzay no tambin'ny ota. Ahoana no hamonjenan'ireo olombery ireo? Ny finoanan' Jesosy ihany. Satria voasoratra hoe indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra zay manaisotra ny fahotahan'izao tontolo izao. Jaonina toko voalohany andinin'ny fahasivy amby roapolo. Ary koa ny ranony teo amin'ny hazo fijaliana no nanaovany fampiavanana. Kolosianina toko voalohany andinin'ny faharoapolo. Very ny olona rehetra, olombery ny olona rehetra, tsisy marina na de ray akory aza. Fomba hoana nefa no anamarinana azy? Raha manamarina azy fotsiny amin'izao Andriamanitra de tsy marina izy. Fa izao nomeny ny zanany lahy tokana hanjary zanak'ondrin'Andriamanitra manaisotra ny fahotan'izao tontolo izao, ka rehefa avy ny gioka ny fahotan'izao tontolo izao tao Getsemane izy, dia tsy maintsy ny vonoina teo ambony azo fijaliana, ka na de niantsoantso azy de tsy afaka namaly azy Andriamanitra, tsy afaka namonjy azy Andriamanitra, satria efa nitondra ny fahotantsika izy. Ary izany no mahamaika ny fitorianany filazantsara. Ka ino ny filazantsara ho torina io? Maty an'ny solovony antsika Kristy. Ary io a no hafatra lehibe indrindra napetraky ny tompo tamin'ny mpianatra. Matio toko faefatra amby roapolo andinin'ny faefatra ambin'ny folo de hoy izy hoe ary ho torina am'izao tontolo zao ity filazantsara ny fanjakana ity ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra dia vao ho tonga ny farany. Nahoana ny tsy maintsy ho torina am'izao tontolo zao ity filazantsara ny fanjakana ity ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra? Satria tia loatra izao tontolo zao Andriamanitra, ka na de ny zanany lahy tokana aza de nafoiny isolovoina ny mpanota mba ho vonjena zay rehetra mino azy. Izao anefa ataon'ny olona hoana no hino an' Jesosy tompo raha tsy misy mpitory? Ary ataonao hoana no hitory raha tsy nandre miantso irahina izy? Ary noho izany, isika kristianina de nantsoin'Andriamanitra hitory zany filazantsara zany. Ka raha izy zanak'Andriamanitra lahy tokana missionera teto am'izao tontolo zao no manendry atsika kristianina koa hanao missionera, hanoy izany hafatra izany, hampahafantatra izany eo am'izao tontolo zao, mba tsy ho very za rehetra mino azy fa anana fiainana mandrakzay. Fa amrena faharoa, hotoriana eran-tany Kristy mpamonjy de ho tonga ny farany. Nahoana moa Jesosy nampilazan'ny mpianatra hoe ho vavolombeloko Jerosalema, Jodi, Samari hatrany amin'ny faran-tany? Asan'ny apôstôly toko voalohany andinin'ny fahavalo. Satria tsy maintsy hotoriana ny filazantsara am'izao tontolo zao mba hanekeny zao tontolo zao ny fitiavan'Andriamanitra. De ho sika hoe ka efa nandre filazantsara daholo ve ny firenena rehetra? Asa na firy na firy ny firenena mbola tsy nandre ny filazantsara? Fa zay azo lazaina hoe firenena am'izao fotoana zao dia lazaina fa eo amin'ny 5 sy 7 eo eo ny firenena, firenena hoy aho eo am'izao tontolo zao. Ary ireo firenena ireo de tsy maintsy hitoriana ny filazantsara, satria hotoriana amin'ny firenena rehetra ny filazantsara. Zao nefa ny firenena tsirairay de samy tompona andraikitra eo amin'ny firenena aloha, nefa ny kristianina eo amin'ny firenena ny tompona andraikitra voalohany am'izany. Fa ataon'ny olona tsy mahalala an' Jesosy ahoana moa no hitory an' Jesosy tompo?
ataon'ny olona mbola tsy nandray ny famonjena ahoana moa no hitory ny famonjena? Sanatria ataon'ny olona mpimamo ahoana moa no hitaona ny olona ho mpivady toka? Ary noho izany, tsy maintsy isika kristianina efa nandray an'i Kristy no hanambara an'i Kristy hanympamonjy izao tontolo izao. Ary eto ry havana, de tsara ny andresena lahatra ny olona, fa raha azo natao aneny namonjy azy tsy ho very amin'ny asan'ny olombelona, fanaovatsoa ohatra, fanoloratena no fitiavana tanindrazana ohatra, raha azon'ny olona tao ny namonjy ny tenany tamin'izany, de tsy ho nisy aneny hazo fijaliana e. Fa nahoanany tsy maintsy misy ny hazo fijaliana? Satria raha tsy maty teo ambony hazo fijaliana Kristy, de tsy misy famonjena ho antsika. Ary na iza manambara fa misy famonjena hafa ivelan'ny hazo fijaliany Kristy, dia tsy ilay Andriamanitra ny Baiboly no manambara izany, ary tsy ilay kristiany mpamonjy zao tontolo zao no manambara izany. Fa raha ohatra ka marina zany, de manjary mampandaingan'i Jesosy ntsika isika kristianina lay nilaza hoe zaho no lalana sy fahamarihana ary fiainana, tsy misy olona makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalako. Manjary mampandaingan'i apôstôly isika raha manao zany, fa ny apôstôly de nilaza fa tsy misy anarana hafa azon'ny olona famonjena afa-tsy ny anaran'i Jesosy Kristy rery. Asan'ny apôstôly toko faefatra andininy faharoambiny folo. Noho izany, aoka ho resy lahatra isika kristianina fa anjarantsika kristianina eto Madagasikara ny manambara an'i Jesosy Kristy ho an'ny famonjena ny Madagasikara. Ary zao ny zavatra mahafaly havako, ianao zay kristianina marina mahatsapa an'i Kristy velona ao anatinao, de fantatrao fa hatramina nyloranao ny tenanao an'i Kristy manjary milamina na de ny fiainanao aza, marina fa eny ny devoly mamely etseroa, eny ny devoly misakan-dalana, eny ny devoly manakorontana ny fiainanao, nefa fantatrao fa manoatra noho ny mpandresy ianao noho ny amin'i Kristy Jesosy. Ary rehefa fantatrao zany, nahoana ny tsy hozaraina mpiaramonina aminao. Eto aho de tetaona manokana anareo kristianina zay manana toerana eo ny fitondrana fananganana ny Madagasikara ve ny tediavinao? Raha tsy miaraka amin'i Jesosy tsy vita antsika izany. Na eo aza ny lalàna, na eo aza ny hoe atao zao sy zao sy zao, raha misaraka amin'i Jesosy isika kristianina tsy mahavita na inona na inona. Ary izany no mahatonga antsika tsy maintsy hitory ny filazantsara. Isika tsy maintsy hiankina amin'i Jesosy, hametraka ny fiainantsika amin'i Jesosy tompo, ilay mahay ny zavatra rehetra. Hitory an'i Kristy voaompy tamin'ny hazo fijaliana, satria izany no famonjena. Ny olona manko rehefa voavonjy ny fanahiny, manana ny fiainana mandrakizay izy, eto ambonin'ny tany ve Andriamanitra rainy no mikarakara azy? Marina ny tenin'Andriamanitra hoe raha ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka ho andraikitra ihany. Fahamarihana fahatelo, andraikitra voalohany nomenin'ny tompon'ny mpianatra izany, satria alohan'ny akaran'ny tompo tany an-danitra de hoy izy, mandehany ianareo ka mitori ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. De hoy izy Matio toko fahavalo amby roapolo andininy fahasivy amby roapolo, mandehany efa nomenany fahefana rehetra any an-danitra sy aty an-tany, ko mandehany ianareo de ataovy mpianatra ny firenena rehetra. De hoy angamby ianao hoe za de tsy mba voantso am'izany mihitsy ah, tsy mba voantso am'izany mihitsy ah, fa za kristianina tsotra am'izao a. Eny ary, ka manontany ianao a, kristianina tsotra ianao de inona ary no antony ahavelomanao? Raha kristianina tsotra ianao, inona ny tena antony ahavelomanao? Inona? Hitady vola ve? De vola tao inona no hoanina sy hosotroana omenin'ny tompo anao zany, omenin'ny tompo anao zany? De hoy ilay mpanompon'Andriamanitra anankiray hoe ka inona ary no azoko atao? Hoe misy zavatra azonao atao rehefa nandray ny tompo ianao, zavatra tokony ataonao ve? Io anie no afatry ny tompo io e, mandehanaka mitoriny filazantsara. Fomba hoana amin'ny fomba fiainanao, fomba fiainanao eo amin'ny fiarahamonina, filazantsara velona. Jesosy tompo anie zao ny teniny hoe ny haniko de ny manao ny sitrapony raiky zay any an-danitra, ny haniko de ny manao ny sitrapony raiky zay any an-danitra. Ny mitory ny filazantsara amin'inona? Amin'ny fomba fiainako, amin'ny fomba fiteniko, eny, na amin'ny fomba fitafiko aza,
dia hoy ilay mpanompon'andriamanitra anankiray hoe ataon'ny olona tsy manamasina an'i jesosy eo am-pony ahoana moa no anamasina ny tompo amin'ny fitafieny? Ataon'ny olona tsy manamasina an'i jesosy eo am-pony ahoana no anamasina an'i jesosy amin'ny fitafieny? Fa rehefa manamasina an'i jesosy eo am-pony ny olona, dia manamasina an'i jesosy koa amin'ny fitafieny. Dia anjaranao ny mieritreritra amin'izany. Ary izao hafatra izao dia apetraka manokana ho anao kristianina. Efa niova fo ianao, nanolo tena ho an'ny tompo, tsarovy ny tantara ny firenentsika. Fa ny zanaky ny fifoazana rehetra hatramin'izay ka mandraka kehitriny, inona ny mahatery azy indrindra ireo mpianatry ny tompo, ireo mpiandry? Tsy ny anao asa fotsiny eo am-piangonana, tsia tompoko, raha izay fotsiny a, tsy izany ny tena asan'ny mpiandry ondry, fa mandeha mitady ny very koa, mitady ny very. Tsy mety manko raha hoe mpiandry azy ao ka de atam-piangonana rehefa misy asa mpiandry aho de hiasa ao am-piangonana. Tsy ratsy zany akory, fa tsy izay ihany ny antsony tompo antsika, ianao olon'ny fifoazam-panahy, tsy izay ihany, mandehana mitorian'ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Marina ry havana fa manome fitaovana hitorian'ny filazantsara amin'ny olona maro Andriamanitra, nefa tsy ny rehetra ny manana izany fomba izany, fa any amin'ny toerana ambanimbany vohitra any be dehibe ny an'ny olona tsy manana radio e, ary tsy afaka miaino izy. Fa ianao mandeha tahaka an'i Jesosy fony teto tany. Jesosy ane teto tany tsy nanana radio nytoriana teny izy e, fa nandehandeha tetsy teroa, voatetiny daholo Palestina manontolo, nandehandeha Jesosy. Ary tsarovy fa reo mpianatry ny tompo teo amin'ny fifoazam-panahy, tany manolotrony Ankaramalaza, Sotanana, Farimena, reo fifoazam-panahy samihafa, mandeha any ambany vohitra any hitady ny very, satria be dehibe ny olombery any ambany vohitra any. Eny, eo amin'ny manodidina anao ry kristianina efa nandray ny famonjenao, mbola betsaka nyeny olombery manodidina anao e. Ary eto aho dia tia hampieritreritra antsika fiangonana, ampahafiriny vola lany eo amin'ny raharaha anatiny no lanintsika amin'ny fitoriana ny filazantsara ny ivelany, hitady sy hamonjy ny very. Anjarantsika ny mandinika any amin'izany, satria ny hafatry ny tompo ve mandehana ianareo ka mitoria ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra? Dia alaovy saretsaina anke raha jerentsika ilay tantara ny tompon'ny fananana hoe andeha aho ka izao no izy a, asao tsara hitanareo tanimbolontsika malalaka be iny, asaonareo mirahalahy avy iny a, asao iny a, e mandrapiveriky de asaonareo ny tany. Eny tompoko, ekena tompoko, fa de manaiky ny teninao zahay. De lasa tokoa ilay tompony. Noho ny lasa nefa ny tompony de zao no nataon'ny ny mpiasa rehetrarehetra, andao le retsy amboarina tsara daholo ny zaridaina manodidina ny trano, amboarintsika tsara, alokontsika tsara ny trano, ataontsika tsara ohatran'izao. De zany nandanin'izy rehetra ny androny, nanamboatra ny zaridaina sy ny manodidina ny trano. De nisy anankiray tamin'ireo mpanompo ireo nanao hoe ole retsy, tsy zao ane no afatry ny patron antsika, satria hita ny fefa tsara ane zao nytoerany teto tamin'ny alany, fa zao ane no afany, anda nasao ny tanimbolontsika, reri tanimbary be dehibe reri, nda nasao iny eo atin'ny tanintsika rehetra iny, asaonareo iny mandrapiveriko. De ho ny sasany hoe tsy elahy koa mianakendry, rehefa tsara ve ny zaridaina, rehefa zao tsy hofaly ve patron raha miverina izy? De lasa eritreritra ilay mpanompo anankiray, no raisy ny angady, lasa izy nakery lavidavitra ery, naninina izy? Zany no afatry ny tompony tsinona ka mandehana saony tany. De nandeha izy, de niasa tany teo izy, tonga ny ampitso, inko izy mbola miverina, tonga ny any manaraka, inko izy mbola miverina. De inona ny zavanisy? Lasa eritseritra koa ny anankiray, ary to marina ihany ny lesaka izy riko no za ko mba andeka. De lasako izy, de teny samynaina samy niasa izy amin'ny rahalahy, niverina tampoka ny tompony, tonga tampoka ny tompony. De inona no hitany? Ny zaridaina ve? Mitovitovy ihany am'le hitany teo aloha, fa de variana ny lalao tao an-jaridaina tao ireo mpanompo rehetrarehetra. De gaga le tompony, fa ahoana kay ny afatra napetrako taminareo? Ka hitanao patron, efa namboarinay ny zaridaina, jereo nge tsara hitsy, tsara miatsara mihitsy ny nataonay an'izao ry.
ka ny hafa ohatrany hoe mandana asao ny tanimbolontsika ny tanimbarotsika andana asao hoe de nijereny misy rolahy iry alavidavitra iry ary izy rery ry zalahy mianakeny ro ary eny ay de nandeha patron nojery azy rolahy fa ahoana nahoana nareo lahy no mitokana ty ohatran'izao ka ianao ny patron nanafatra ianao e hoe asaho ny tanimbolontsika kizany tompoko afatra ao neny nandehananay aty e ianao no nanafatra faaliny patrony ianareo mirahalahy mpiasa mahatoky tsara zany ry mpanompo tsara sady mahatoky nahatoky tamin'ny kely anao tendreko mpanapaky ny be andray fa naninona satria ny asany tanymboloboka ny tanimbary ny asany tany tsy voasa araka ny teniny patron mandehanany am'izao tontolo zao varinao am-piangonana isika kristiana adinotsika fa marobe ny olombery ary raha navitra any madagasikara isika ny filazantsara ny fanavotana azy satria ny fanalana azy amin'ny aizina ho amin'ny mazava no fanazavana izao tontolo zao izany no amonjena ny firenena zany ny antsonin'ny tompo any paoly hanala ny olona amin'ny maizina ho amin'ny mazava amin'ny fanjakan'ny satana ho amin'andriamanitra kristianina malalo aza dinoiny zany raha mbola amin'ny hevitra nytenanao kristianina koa ianao satria ireo malagasy mpanota ireo anie raha tsy manana ny kristy any ireo de ho very any amin'ny helo e ho very any amin'ny helo anie reo e ho very any amin'ny helo anie reo e de ho zakatsika kristianina ve ho any amin'ny helo ny fanahy ny malagasy tsy mahalala ny kristy tsy nanaiky any kristy ary koa ny mahamaika ny fitorianany filazantsara mbalao fisaretsaina nge reo olona tsimbo dimy arivo zay ny fahanana tamin'ny mofo dimy sy azandrano roa nasain'ny tompona lahadahatra tsy dimapolo zato de nomeny'ny mpianatra ny mofo dimy sy azandrano roa ny zaraina homenany rehetra ka raha ohatra ny mpianatra amin'ny teto akaikin' jesosy teto fotsiny na nafony tary amin'ny sisitsisiny ary tsimba nomeny de rariny ve zany riavana de vo isika efa voky loatra ny tenin'andriamanitra angamba de tsy mba azy ve ny any atsisitsisiny any ny aiza ny aiza ary ozy ianareo ny aiza ny any avaratra ny any atsimy ny any atsinanina ny ao andrefana no manodidina anao io na de mizaratrakitra kely fotsiny any aza any e na de mizaratrakitra kely fotsiny any aza milaza aminareo aho fa ao amin'ny fikambanan'ny mpiaramamaky ny baiboly de misy trakitra kely atao hoe orona tsara ny fiainana tena ampiasaina mihitsy ny fitoriana ny filazantsara satria ao anatiny zany trakitra kely zany de misy hoe mbola tanora loatra aho mbola zaza loatra aho mbola matanjaka loatra aho mbola faly loatra aho mbola be afera loatra aho mbola sahiratsaina loatra aho a za efantitra loatra de inona ny efarahan'ny fiainany tara loatra mivarina mankany amin'ny helo havako tianao ve madagasikara tianao madagasikara aoka madagasikara ho taomintsika ho an'ny kristy samy manezaka zay ainy daholo ny olona rehetrarehetra resy lahatry ny fivavahana misy azy fa isika kosa nahoana no atoritory ry kristianino fotoana tokony ifoazantsika mitorimaso izao satria fa efatra farany efa kaiky ny tompo efa kaiky ny tompo tompo nandraikitra ami'ny taranaka misy atsika kehitriny isika ry kristianina malala tsy tompony andraikitry ny taranaka efa maty tany alohantsika antsy atsika zany an'ny kristianina tamin'ny andro ny tompony andraikitra ny amin'izany fa isika kristianina velona kehitriny de tompony andraikitry ny taranaka kehitriny sika tompony andraikitry ny taranaka kehitriny sika ary ny fitorianany filazantsara tsy galasao fa fitorianany kristy vahomby tamin'ny azo fijaliana fitaomana ny olona ibebaka ka raha mitory ny filazantsara ianao nefa tsy manao antso hamerina ny olona ibebaka amin'ny fahotany de tsy fitorianany filazantsara zany tsarovintsika rehetra zany fa ny fitorianany filazantsara de fanambarana ny kristy voaomby tamin'ny azo fijaliana ary la kristy voaomby tao amin'ny azo fijaliana de mitaona ny olona ibebaka mitaona ny olona hiala amin'ny fahotana mahazatra azy fa tsy hoe nijery gala de sang kanefa tsy miova tsy hoe nanatrika fitorianany filazantsara kira nefa tsy nandre antsona de iray akory aza sanatria hoe manatona an'i jesosy tompo ry havana
ny fitorina ny filazantsara ary dia maika satria akaiky ny tompo. Nahoana no efa akaiky izy? Nahoana no efa akaiky izy? Satria ny famantarana rehetra, ny famantarana rehetra voalaza ny soratra masina ao ny Matiotiko 5:20 azonao vakina, efa tanteraka eto amin'izao tontolo izao, ary indrindra indrindra mahagaga de mahagaga amin'izao fotoana izao, mahagaga de mahagaga, fa be de be ny olona maty amin'ny aretim-po. Fa naninona? Ho reraka ny fonony maro amin'ny fiandrasana zavatra ho avy ambonin'ny tany. Ary rehefa hitanareo zany ny ady sy filazana de ny korotana ny etsetra etsetra, vakio ny Matiotiko 5:20 sy ny Lokatiko 5:20 de ho hitanao ao fa teny efa akaiky ny tompo, efa akaiky ny tompo, hiverina ny tompo, efa akaiky ny andro fiverenany. Tsy vitan'izany ihany fa ny fiverenan'ny tompony mety ho rahapitso na rahafakapitso, e velona ianao anio fa mbola ho velona ve rahapitso? Ary raha tsy manana izany fahalalana izany sika de ho varim-bariana hoy ny tompo miambena fa amin'ny ora tsy apo izinareo no ahatongavany zanak'olona. Iza nefa ny teny amin'ireo rahalantsika malagasy namantsika mbola miaina anatin'ny aizim-pahotana, satria mbola mankamamy loatra, mbola mankamamy loatra ny fahajenty lisana. Ozy angamby ianareo hoe toa mahery loatra zany teninao zany paster, mifona tompoko, fa raha mbola tsy nandray ny tompony olona jenty lisa ny filazan'ny baiboly azy, tsy zany no miteny zany, ny baiboly no miteny zany. Ary no zany ry havana ny atsinanana, ny andrefana, ny atsimo, ny avaratra, ny manodidina anao ry kristianinao, ambara ho aminy fa olombery izy raha tsy manana an' Jesosy tompo, nefa izao ankehitriny izao de vonina handray azy ho zanany Andriamanitra raha mandray le fanomezana izy. De tsy izy zany fa Jesosy lay natolotra ho mpamonjy izao tontolo izao. Izao ankehitriny izao raha vonina izy de afaka manoratra ny anarany any an-danitra Jesosy tompo rehefa mibebaka amin'ny fahotana izy ka vonina hiala amin'ny ratsy fanaony. Ry kristianina malala, maika dia maika ny fitorina ny filazantsara, fa sady ho famonjena ny firenena amin'ny zava-manahira anazy ankehitriny zany no famonjena ny fanahiny malagasy tsy ho very fahandova fiainana mandrakizay. Tsarovy e, fa raha nalana tany amin'ny tany Egipta ny zanak'Israely, destination finale ny tany Kanana, tsy ny ho faty any anefitra ny destination finale fa ny tany Kanana ny destination finale. Havako, destination finale ny fiainanao, fiainana mandrakizay ny tinyny tompo, izany nanomezany an' Jesosy no sesy ny tandindona. Nefa hoaiza, hoaiza ny fifarahan'ny fiainan'ny fireneko, hoaiza ny fifarahan'ny fiainan'ny malagasy, hoaiza ny fifarahan'ny fiainanao raha tsy miaraka amin'i Jesosy tompo ianao, raha tsy manaiky an' Jesosy tompo ianao? Hoaiza, hoaiza, hoaiza? Ho any amin'ny helo tsia tompoko, tsy sitrak'Andriamanitra ny fahafatesan'ny ratsy fanahy fa ny elany amin'ny lalan'ny ratsy ny baovelona izy. Ary ny filazantsara tonga eto Madagasikara de ny ahatonga ny olona handova lanitra. Ianao izay miaino izao, na kristianina ianao na tsia, handova lanitra tompoko, destination finale Jerosalema vaovao. Raha ianao miazakazaka, raha miazakazaka ianao manao course, inona moa ny tediavinao? Destination finale ho tongany. Miazakazaka ianao ety an-tany, mandalo ianao ety an-tany, hoaizany destination finale? Jerosalema vaovao. Havako, Jerosalema vaovao, miaraka amin'i Jesosy lay tonga hamonjy antsika. Aza lavina izy, aza lavina izy, aza lavina izy. Ary ianao zay efa nandray azy, zao no afatra maika mandehanany amin'izao tontolo izao ianareo, mitorihany filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Hamaly ny anao ka anao hoe inty aho, irao aho, ivavaka isika ary mangataka anao aho raha miaino ty afara ty anao. Avereno ao amponao izao vavaka izao na teneny mihitsy aza. Misaotra anao ah Jesosy, nampahatsiarovinao ahy androany fa maika ny asa fitorihana ny filazantsara. Ampio aho tompo ao,
hankato zany teninao zany amin'ny fomba fiainako fandehanako mitory, de ho voninahitrao ny famonjenao ny malagasy sy fanasitrananao ny taninay araka ny teninao Jehovah Raio. Ary raiso aho fa hoy aho aminao anio, inti aho, irao aho, misaotra Raio. Amen. Que assim.